Ny fikambanana GCI-na ny Jeune Chambre Internationale Vohitrarivo dia mikarakara hetsika iray antsoina hoe Salon des Énergies Renouvelables izay notanterahana androany teo amin'ny efitrano malalaka ny CCI tao Antaninarenina tao. Vaovao mahakasika an'izay efitrano notanterana amintsika. Manan-karena raha ny eo amin'ny lafiny angovo i Madagasikara ary azo ampiasaina tokoa izany raha ny eo amin'ny fiainana andavanandro. Anisany mampahafantatra ny mahakasika izany indrindra ny GCI na ny Jeune Chambre Internationale Vohitrarivo tamin'ny alalan'ny hetsika Salon des Énergies Renouvelables. Miatrika olana goavana isika malagasy ny eo amin'ny resaka angovo raha tsy ilaza afa-tsy ny herinaratra fotsiny ohatra ka izany indrindra no nahatonga ireo mpikaroka hitady sehatra hafa ahazoana manodina ireo angovo ho fampiasa amin'ny fiainana andavanandro. Tsikaritra arak'izany fa manana betsaka tokoa isika ao anatin'izany ny masoandro, ny rano ary koa ny rivotra. Ny Salon des Énergies Renouvelables aloha zany azo atao hoe andian'ny faharoa natao GCI Vohitrarivo ity. Tamin'ny 2010 zay nanao salon anankiray zany hoe resaka conférence tena natao tamin'izay. Tamin'ity indray mitolaka ity dia misy exposition zany hoe misy participant naseho hoe ohatra ahoana ny fampiasana ny énergie renouvelable dia ao moa zany ny hita betsaka ao moa zany ny fampiasana ny herin'ny masoandro. Dia nitanjonay amin'ity salon ity dia ny ampahafantatra aloha voalohany indrindra hoe inona ilay énergie renouvelable satria mety hoe mbola tsy tena mahafantatra tsara isika malagasy nefa isika manana atout potentiel be dia be amin'ny resaka énergie renouvelable. Manana antsika masoandro mazava ho azy, manana antsika koa ny rivotra, ny rano dia biomasse koa nefa tsy azo atao manjavatra zany hoe tsara ampiasaina ilay izy atao hoe etapy anankiray zany izay natao an'izany. Anisany lesika eo amin'ny fampiasana ny fanodinana ny angovo ny eo amin'ny vidin'ireo fitaovana izay ampiasaina amin'izany izay somary lafo saingy eo indrindra ny tadiavana vahaolana ary indrindra fampahafantarana ny olona fa na lafo aza izany dia maharitra kosa ny fampiasana azy. Tsy ny eto andrenivohitra ihany anefa ny tokony azo tombony amin'ny fampiasana ny angovo fa na ireo any ambanivohitra ihany koa azy dia ho ampahafantarana izany araka ny tanjona manaraka izay ezahan'ny GCI ho tratrarina.